Fahotana dimy mazatra izay mampanalavitra antsika amin'Andriamanitra. Izay indray no jerentsika ao anatin'ity vidéo ity an! Aza miala aza! Manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany. Faly miarahaba anao an, ary mankasitraka anao manaraka hatrany ny pejy an, mitsangàna ka mihazavà. Ho tahiana manokana tompoko. Fahotana dimy an, mazatra, izay mampanalavitra antsika amin'Andriamanitra. Voalohany, ny avonavona. Ny avonavona izay manosika eo amin'ny ivon'ny fiainantsika, hahatonga antsika hirehareha sy hikatsaka ny voninahitra ny tenantsika, fa tsy ny voninahitr'Andriamanitra. Ny fiavonavonana mialohan'ny fahasimbana, ary ny fanahy mirehareha mialohan'ny fahalavoana. Faharoa, ny fitiavam-bola tafahoatra. Ny fibanjinana ny haren'ny nofo sy ny fanangonan-karena, izay mety hanalavitra antsika amin'ny fitokisana amin'Andriamanitra sy ny fiankinan-doha amin'Andriamanitra. Fa ny fitiavam-bola no fototra ny ratsy rehetra. Koa ny sasany izay fatra-pitady izany dia efa voavily niala tamin'ny finoana, ka nanindrona ny tenany ho amin'ny alahelo be. Fahatelo, ny tsy fahatatesana ara-nofo. Ao anatin'izany ny fijangajangana, ny fijerena pôrnôgrafia, ny masturbation, sy ny sisa sy ny sisa. Mitondra fisarahana amin'Andriamanitra izany. Mandosira ny fijangajangana. Ahoana hono? Mandosira ny fijangajangana. Izay fahotana rehetra dia ety ivelany ihany, fa ny mpijangajanga kosa dia manota miantra amin'ny tenany. Izany hoe ny fahotana rehetra na ny lainga io, na ny halatra io na ny zavatra hafa dia ety avelany fa ny fijangajangana dia miantra amin'ity tena ity mihitsy. Fahefatra, ny lainga. Ny lainga sy ny fitaka dia manohatra ny fahamarinana sy ny amin'ny fivadihana amin'ny toetran'Andriamanitra. Afaka manapaka ny fitokiana sy mampisaraka antsika amin'Andriamanitra ireo. Aiza mifandainga ianareo fa efa narianareo ny toetra taloha mba niasany. Zany hoe le lainga zany tokony toetrantsika taloha de mila arina zany. Ny fahadimy farany an, ny fankahalana sy ny lolompo. Ny mahatonga ny fankahalana dia ny tsy fifehezana ny fahatezerana. Ary ny lolompo an dia mifanohatra amin'ny fitiavana sy ny fampihavanana izay nataon'Andriamanitra. Izay milaza fa ao amin'ny mazava izy kanefa mankahala ny rahalahiny dia mbola ao amin'ny maizina ihany. Ny olona mankahala ny namany izany dia mbola tsy ao amin'ny mazava izy fa mbola ao anaty haizina. Mila tsaroanao fa mpamindra fo Andriamanitra, ary vonona namela ny helokintsika Izy rehefa mibebaka marina isika ary mitady ny hanova ny lasantsika. Manasa antsika izahay hiverina amin'i Jesosy ary hitady fiainana hifanaraka amin'ny sitrapony. Averiko foana fa ny tadiavin'Andriamanitra tsy mbola fiovana ety avelany fa ny fiovana ato anaty. Misaotra anao nanaraka hatramin'ny farany ny vidéo a! Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aiza misalasala mi liker sy mi commenter sy mi partager a! Raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao a hi-s'abonne amin'ny pejy a! Dia manome fotoana antsika amin'ny heriny androany indray a! Veloma tompoko!